Ho aminareo anie ry havana ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jesoa Kristy Tompontsika. Amen. Fanekena mandrakizay ny an'Andriamanitra. Fanekena mandrakizay ny an'Andriamanitra. Izany no hitantsika tao amin'ny bokin'i Ezekiela toko faha-16, ny andininy faha-59 hatramin'ny faha-63 farany, izay vakintsika amin'ny anaran'ny Tompo manao hoe, Fa izao no lazain'i Jehovah Tompo, Araka ny nataonao ihany no ataoko aminao, izay namingavinga ny fianianako ka nivadika ny fanekena. Nefa hotsarovako ny fanekena nataoko taminao tamin'ny andro fahakelezanao ka hanorina fanekena mandrakizay aminao Aho. Dia hotsarovanao ny nalehanao ka ho menatra ianao raha mandray ireo rahavavinao dia ny zokinao sy ny zandrinao, ka homeko ho zanakao vavy ireo. Na dia tsy mba isan'ilay nanaovako fanekena taminao aza. Izaho hanorina ny fanekeko aminao, ka dia ho fantatrao fa Izaho no Jehovah, mba hahatsiarovanao sy hangaiazanao ary tsy hiloahanao vava intsony noho ny henatrao, raha mamela ny helokao ny amin'ny nataonao rehetra Aho, hoy Jehovah Tompo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Fanekena mandrakizay ny an'Andriamanitra. Izany no asongadina eto amin'ity hafatra mafonja nampitondraina an'i Ezekiela mpaminany ho an'ny vahoakan'ny fanjakan'i Joda na ny fanjakana atsimo. Hafatra manokana miantefa amin'i Jerosalema noho izy izay niodina tamin'Andriamanitra, tena azo ambara mihitsy hoe nivadika tamin'ny fanekena, nivadika tamin'ny fianianana. Tena feno faharatsiana, ambara mihitsy aza any amin'ny andininy voalohany any fa mihoatra noho izay faharatsiana nataon'i Israely, fanjakana avaratra, ny nataon'izy ireo. Tena antsoina hoe fijangajangana ny fialany tamin'Andriamanitra, ary dia antsoin'Andriamanitra mihitsy izy hoe ry kala janga. Ao amin'ny andininy faha-35 no ahitantsika an'izany. Eo izany dia mazava fa vokatr'io fivadiham-pitokisana, fivadihana fanekena amin'Andriamanitra io dia rava ny fifandraisana amin'Andriamanitra ary dia indro Andriamanitra indray no manorina fanekena vaovao ary ambara fa fanekena mandrakizay. Manana toetra mandrakizay ny faneken'Andriamanitra, izay tsy azo ampilaharina, tsy azo ampitahaina velively sanatria amin'izay mety ho fanekena ataon'ny olona. Nen'Andriamanitra tsy miova ny fanekeny. Tsy miova tahaka Azy Andriamanitra. Izy izay efa hatrizay hatrizay ka ho mandrakizay. Izy ilay omaly sy anio ary mandrakizay. Dia tahaka izany koa ny fanekeny, tsy miova hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay mandrakizay. Fa etsy ankilany kosa ny zanak'olombelona, na dia taranaka voafidy, na dia firenena nofidin'Andriamanitra, dia firenena mpivadibadika, miala amin'Andriamanitra ary sasatry ny mivadi-pitokisana. Dia indro Andriamanitra mampahatsiahy manao hoe, Tsy tahaka ny olombelona aho. Andriamanitra aho ka tsy mivadika amin'ny fianianana. Ary izany no fanekena mandrakizay izany no toky sy antoka ho an'ny olona ry havako. Fanekena mandrakizay an'Andriamanitra izay mandrava ny faharatsiana rehetra. Fanekena mandrakizay izay feno famindram-po ary hitantsika ny fiatran'izany tao amin'i Jesoa Kristy. Ilay tonga ranon'ny fanekena mandrakizay ho famelan-keloka ho antsika. Tena fanekena tokana no ataon'Andriamanitra amin'ny taranaka rehetra mifandimby. Izay efa nataony tamin'i Abrahama, no nataony tamin'i Mosesy, no nataony tamin'i Davida, no nataony tamin'ny mpaminany, ary notanterahiny tao amin'i Jesoa Kristy, ary mbola ataony amintsika rehetra ihany koa mandraka ankehitriny. Araka izany ry havako malala, na tiantsika na tsy tiantsika dia fampieritreretana, fandinihan-tena fatratra ho antsika izany, indrindra ao anatin'izao vanim-potoanan'ny Karemy izao. Andriamanitra marina amin'ny fanekeny, tsy miova Izy mandrakizay, ary isika kosa, endrey izany nataontsika, ho an'ny sasany aza tsy tadidy akory ny fanekena izay efa natao, toa tsy tsaroana akory ny fanekena na tamin'ny batisa, tamin'ny naha mpandray fanasan'ny Tompo, toa dilan'ny fotoana, toa tsy mahazaka vanim-potoana ny fanekena izay ataontsika. Fampieritreretana izany fa ny an'Andriamanitra kosa mandrakizay ny azy. Efa namonjy Izy, efa nilaza Izy, efa nanambara Izy, dia mihazona ny teniny. Ary hitantsika anie izany e! rehefa nilaza izy fa haniraka ny Zanany hitondra ny ran'ny fanekena vaovao, rehefa nilaza izy fa hitondra tsy ho diso zanakalahy ao amin'ny seza fiandrianana ny taranak'i Davida, dia indro nihazona ny teniny izy, ka dia Jesoa Kristy mihitsy ilay Zanany no nirahany na dia hihatra amin'ny fahafatesana aza. Nataony izany satria fanekena nataony. Notanterahany izany satria fanekena. Dia isika rehetra no misitraka ny fahasoavana sy ny famindram-pon'Andriamanitra ao anatin'izany. Io fanekena nataon'i Jesoa io, niarahantsika rehetra nahalala tsara fa nisy zava-manahirana maro samihafa. Raha tonga Jesoa, nisy sakantsakana maro samihafa ny amin'ny lalan'ny hazo fijaliana, tsy hahatongavany amin'ny famonjena tena izy. Fa tsy nahoana izany? Nihoarany ny sakana. Tena raha Ny maha olombelona dia hoe tsy tokony ho tonga amin'ny hazo fijaliana mihitsy ny Tompo, saingy nekeny izany, notanterahiny, satria izay no antsoina hoe fanekena mandrakizay. Izay no fanekena mandrakizay. Azony natao tsara mihitsy ny hoe nandositra ny hazo fijaliana. Azony notanterahana, azony natao mihitsy ny hoe tsy nanaiky ho faty satria Andriamanitra Izy, saingy nekeny izany satria izay ny fanekena, izay ilay fanekena mandrakizay, izay ilay mitondra famelan-keloka ho an'ny olona, dia notanterahany izany. Ndeha kosa ary izaho sy ianao ry havako malala eo anatrehan'izany faneken'Andriamanitra izany hahatsiaro tena, hahatsiaro tena, hahatsiaro ny fanekena izay nataontsika hahatonga antsika hanana anjara eo anatrehan'Andriamanitra. Eo an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay ilay Andriamanitra mahita sy mahatsapa ny ataonay, fa na dia mivadi-pianianana, mivadi-pitokisana, mivadika amin'ny fanekena aza izahay, Ianao Andriamanitra ilay tsy mba mahazo mandà, ilay mahatoky hatrany ka manolotra famonjena sy famindram-po ho anay. Dia misaotra Tompo ô. Izay kosa mametsovetso aty anatin'ny fonay ny sainay ny fanekena rehetra izay efa nataonay teo anatrehanao ka vonona ny hatoky Anao ambara-pahavin'ny fahafatesana. Vavaka manokana izay ho an'ireo rehetra irery, ireo rehetra mila ravinahitra any an-tany lavitra, ireo rehetra nandranto fianarana, ireo rehetra izay mahatsiaro fa honjohonjon'izy samirery ny fiainana, eo Ianao Andriamanitra hitsinjo sy hanafy hery azy ireny, hameno ny banga eo amin'ny fiainany ary hahatonga azy hijoro hahatoky Anao hatrany hatrany. Amin'ny anaran'i Jesoa no anaovanay izany vavaka izany misaotra Ray o. Amen.